Matio 5:10. Ary amin'izany ny fanjakan'ny lanitra dia ho tahaka ny virijiny 10 izay nitondra ny fanalany ka niainga mba hitsena ny mpampakatra. Ny 5 tamin'ireo dia dala, fa ny 5 kosa dia endry. Fa nandray ny fanalany ny adala nefa tsy nitondra solika fiandry. Ary ny endry kosa dia nitondra solika tao anatin'ny fitondrana azy sy ny fanalany. Ary raha naharitra ela ny mpampakatra, dia samy rendremana izy rehetra ka natory. Nefa noho ny misasakalina, dia nisy antso hoe iny ny mpampakatra mitsangana mba hitsena azy. Dia nitsangana ireo virijiny rehetra ireo ka samy nanamboatra ny fanalany. Dia hoy ny adala tamin'ny endry, mba omeo kely amin'ny solikareo izahay, fa efa ho faty ny fanalanay. Fa namaly azy ireo ny endry hoe, tsy ampy ho anay sy ho anareo ny anay, fa mandehana makany amin'ny mpivarotra ka mividiana ho anareo. Nefa raha mbola lasa nividy izy ireo, dia tonga ny mpampakatra, ary izay efa vonona dia niara-niditra taminy tao amin'ny fampakaram-bady, dia narindrina ny varavarana. Tao arian'izany vao tonga kosa ireo virijiny sisa ka niteny hoe, Tompoko, Tompoko, voay izahay. Fa hoy izy hoe, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy fantatro ianareo. Koa amin'izany miambena ianareo, fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora. Fa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny olona iray izay handeha any an-tany lavitra, ka ny antso ny mpanompony dia nanolotra azy ireo ny fananany. Koa ny iray dia nomeny talenta 5, ny iray dia talenta 2, ary ny iray dia talenta 1. Samy araka izay fahaiza manao ny avy. Dia lasa nandeha izy. Avy hatrany dia lasa ilay nandray ny talenta 5 ka nampiasa izany, ary nahazo tombony talenta 5 hafa izy. Toa izany koa ilay nandray ny talenta 2 dia nahazo tombony 2. Fa ilay nandray ny talenta 1 kosa dia lasa niady tany ka nanafina ny volan'ny tompony tao. No ny ela dia tonga ny tompon'ireo mpanompo ireo, ary nampamoaka azy ireo ny amin'ny volany. No ny nanatona ilay nandray ny talenta 5 dia nitondra talenta 5 hafa koa ka niteny hoe, Tompoko, talenta 5 no natolotra ho ahy, indro nahazo tombony talenta 5 hafa aho. Hoy ny tompony taminy, tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao, ka hotendreko ho mpanapaka ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Nanatona koa ilay nandray ny talenta 2 dia niteny hoe, Tompoko, talenta 2 no natolotra ho ahy, indro nahazo tombony talenta 2 hafa aho. Hoy ny tompony taminy, tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky. Nahatoky tamin'ny kely ianao, ka hotendreko ho mpanapaka ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Fa noho ny nanatona kosa ilay nandray ny talenta 1 dia nilaza hoe, Tompoko, fantatro fa olona mila voa tsy ary ianao, ka mijinja eny amin'izay tsy namafazanao, sady manangona eny amin'izay tsy nanelezanao. Dia natahotra aho ka lasa nanafina ny talentanao tao anaty tany. Indro lasanao ny anao. Ary ny tompony dia namaly azy hoe, ry mpanompo ratsy sady malaina, efa fantatrao fa mijinja eny amin'izay tsy namafazako aho, ary manangona eny amin'izay tsy nanelezako. Koa tokony ho nametraka ny volako tany amin'ny mpampisambo-bola ianao. Koa rehefa tonga aho dia ho nandray ny ahy miaraka amin'ny zana-bola. Koa alao eny aminy ny talenta, dia omeo ilay manana ny talenta 10. Fa izay rehetra manana dia omena, ka anambe, ary izay tsy manana kosa, na dia izay ananany aza dia halaina aminy. Ary ario ho any amin'ny maizina any ivelany ny mpanompo tsy mahasoa,
any no isy ny fitomaniana sy ny fikitroanify. Ary raha tonga amin'ny voninainy ny zanak'olona miaraka amin'ny anjely rehetra dia hipetraka eo ambony seza fiandrianany voninainy izy, ary hovoriana eo anatrehany ny firenena rehetra dia hanavaka azy ireo izy tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy. Koa ametraka ny ondry eo amin'ny akavanany izy, fa ny osy kosa dia eo amin'ny akaviany. Amin'izay ny mpanjaka dia hilaza amin'izay eo amin'ny akavanany hoe: avia ianareo izay notahiany raiko, mandova ny fanjakana izay voaomana ho anareo hatr'izay nanorenana izao tontolo izao. Fanoana aho dia nomenareo anina, nangetaeta aho dia nampisotroinareo, nivahiny aho dia nampiantranoinareo, tsy nanan-kitafy aho dia nampiakanjoinareo, narary aho dia notsaboinareo, tao an-tranomaizina aho dia novangianareo. Ary amaly azy ny marina ka hiteny hoe: Tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay anina, na nangetaeta ka nampisotroinay, ary oviana no hitanay nivahiny ianao ka nampiantranoinay, na tsy nanan-kitafy ka nampiakanjoinay. Oviana koa no hitanay narary ianao, natao an-tranomaizina ka novangianay. Dia amaly ny mpanjaka ka hiteny aminy hoe: lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny iray amin'ireto rahalaiko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Hilaza indray amin'izay eo amin'ny akaviany kosa izy hoe: miala amiko ianareo izay voaozona ho any amin'ny afo maharitra mandrakizay, izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fanoana aho nefa tsy mba nomenareo anina, nangetaeta aho nefa tsy mba nampisotroinareo, nivahiny aho nefa tsy mba nampiantranoinareo, tsy nitafy aho nefa tsy mba nampiakanjoinareo, narary sy tao an-tranomaizina aho nefa tsy mba novangianareo. Ary amaly kosa ireo hoe: Tompoko, oviana no hitanay noana ianao, na nangetaeta, na nivahiny, na tsy nitafy, na narary, na tao an-tranomaizina, ka tsy mba nanompo anao izahay. Fa izy amaly azy ireo hoe: lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay tsy nataonareo tamin'ny iray amin'ny ireto kely indrindra ireto no tsy mba nataonareo ho tamiko. Ary ireo dia hiala ho any amin'ny fampijaliana mandrakizay, fa ny marina dia ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen.